Arahaba tompokolahy, arahaba tompokovavy. Indramiko ilay fiarahabana manao hoe, Arahaba manao ny soa, ho soavin'ny ilay Tsitoha. Arahaba manao ny tsara, ho tsarovan'ny zanaka amam-para. Arahaba manao ny mendrika, tsy ho lavon'ireo mpanenjika. Arahaba manao ny lafatra, mijoro tsara ka tsy ho solafaka. Izany fiarahabana izany no atolotro anareo any an-tokantrano any. Singaniko manokana ianareo andriambavilanitra rehetra manerana ny Nosy. Ao ianao Ramatoa Mialy Rajoelina izay renin'ny Malagasy rehetra, ianareo vehivavy mpikambana eo anivon'ny governemanta. Ao anatin'izany ianao minisitry ny fizahantany sy ny asa tanana mpiahy ny faritra Anosy. Ianareo vehivavy parlemantera, isan'izany Ramatoa Solombavambahoaka voafidy eto amin'ny distrikan'i Taolagnaro. Ianareo vehivavy governora, indrindra ianao Ramatoa Governoran'ny faritra Anôsy. Ianareo vehivavy tompon'andraiki-panjakana rehetra tsy ankanavaka sivily sy miaramila. Ireo vehivavy sefom-pokontany sy komity loharano. Tsy adino ihany koa ianareo vehivavy mpitondra fivavahana. Filohan'antoko politika, mpandraharaha, mpitarika fikambanana, isika renim-pianakaviana sy tovovavy rehetra eto Faradofay. Mitoraka voninkazo ho antsika rehetra ny tenako, Zo Andriamahasoro, vadin'ny ben'ny tanànan'ny kaominina ambonivohitry ny Faradofay, ho solon'ny fifandraisan-tanana. Ry vehivavy, mahatsiaro sambatra isika manana an'izao andro fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izao. Isika vehivavy tokoa mantsy ny loharanon'ny olombelona, izany hoe fototry ny izao rehetra izao. Noraisina ho lohahevitra amin'ity fankalazana amin'ity taona ity ny hoe fitovian-jo sy fizakan-tena ho an'ny vehivavy sy ny tovovavy rehetra. Tsapako ny fijaliantsika, tsapako ny maharary antsika, tsapako ny fahoriantsika, ary mahatsiaro ireo vehivavy niharan'ny hain-trano aho andro vitsy lasa tao Amparihy sy Amboananto. Mila miatrika isika ary mila matanja-tsaina satria isika dia manana toetra voajanahary mampiavaka antsika amin'ny fahaiza-miatrika ny sedram-piainana. Koa manana andraikitra lehibe aho amin'ny maha vadin'ny ben'ny tanàna ahy, ka tsy hamela anareo irery aho. Hitsinjo anareo mandrakariva torak'izany ianareo vehivavy mananotena sy ny be antitra. Eto am-pamaranana dia hoy aho hoe, mila mizaka tena sy mahavita tena tsika mba hanana zo sy ny maha izy antsika ary matoa maro isika vehivavy no manana anjara toerana ho mpitarika dia isan'ny andry iankinan'ny fampandrosoana ihany koa isika. Mankasitraka tompoko vavy, mankatelina tompoko lahy, faradofay tsy maintsy mandroso.